Manana ny mampiavaka azy Mahajanga raha eo amin'ny sehatry ny kolontsaina no asian-teny eo fanomezan-danja izay hokarakarain'ny fikambanana Zoom ny faha-28 hatramin'ny faha-31 ny volana ho avy izao ny festival iray ao an-toerana. Zavatra mety paharazana foana no tena misongadina hoe resaka traditionnel. Izay indray nefa anie tsy fomba fijery vaovao mihitsy nitondrana ny festival Zova satria ny zavatra tena masongadina anatin'ny festival Zova izany dia culture vivante izay hoe ny ilazana azy kokoa amin'ny teny teny gasy angambany hoe le culture vivante, tena hoe zava-misy mihitsy izany, le culture efa misy ao mihitsy izany no asongadina satria Majunga izany anisan'ny tanàna itarafana hoe foko 18, hoe itenenana azy amin'ny teny baiko angamba hoe ville cosmopolite, dia izay fisamihafan'ilay mponina ao izay kanefa misy culture vaovao be nateraka an'izay fisamihafana izay, dia izay culture izay mihitsy no asongadinanay anatin'io festival Zova. Raha tsy teny fotsiny izao izay hoe malaza fotsiny hoe Mahajanga hoe kalizy, nefa ny le kalizy tsy fantatra akory hoe inona le kalizy, fa io zany no asongadinanay hoe ireto daholo le kolontsaina, hoe kolontsaina, tsy kolontsaina vaovao angamba ny ilazana azy fa efa kolontsaina efa nisy zany fa ho ampisehoanay hoe vahoaka eran'i Madagasikara hoe ity le kolontsaina mampalaza anay Majunga sy hanome lanjan'izay kokoa zany no tena tanjona amin'le festival Zova. Ny karazan'ny hetsika ho hisy ao amin'ny Festival Zova dia marobe fa angamba le hetsika ny tena hiavany amin'ny festival hafa angambany no tena ho asongadina antsika angambany. Voalohany indrindra ny Festival Zova amin'ny maha tanora anay mpikarakara, ao zany no ahitana ny hoe Lokibe. I Lokibe io zany dia hetsika vaovao izay tsy fahita amin'ny festival namana sasany fa Ao amin'ny festival Zova no ahitana azy, ny amin'ny maha loky be anazy dikan'ilay hoe loky mahandro, mahandro sakafo izany. Dia Majunga kanefa ny malaza mahay mandray vahiny, nefa moa vahiny tonga izany mba asaina miara-misakafo dia loky be io izany anisan'ny ho anasongadinanay ny sakafo mampiavaka ny faritra anay, ny faritry ny Mahajanga izany. Dia miaraka misakafo amin'ny autorité sy ny ireo vacanciers tonga any ary ny tompon-tany, fa misy hetsika koa izany fanentanana maromaro, fampisehoana dihy nentim-paharazana, sy karaoke géant sy ny maro samihafa.